Atolotry ny Aceem Radio anareo izao. Anjoropady. Tantara indray miseho, nosoratan'i Joda Razakasoa. Ho velomin'i Nyanja Masoandro, Fiffi, Nanja. Miaraka amin'i Falimanana, Faly ary Christophe Rabearimanana. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika, Aro. Manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Aiza ry Rivo a! Rivo a! Aiza ihany ary raha no tsy misy mamaly e? Aleo mandondona varavarana fa tsy. Lety e! Iza koa ary izany mandondona varavarana izany? Sa. Ah! Fa iza izao azafady e? Za ihany lesy ry Rivo a! Mandrosoa letsy e! Oadray! Le ty kay mbola matory foana. Efa mivaly ange ity ny bac e! Angala tsy hijery. Za ve letsy? Aleo raha hiomana vetivety za. Miandry kely eo aloha lah sa ahoana? Haingana fotsiny lah fa Mendrika sy Faniry ange efa miandry antsika any e! Assure ary vetivety fotsiny letsy a! Fa aiza foana ry ki Rivo sy Lanto mbola tsy hita ihany e? Tsy tiako mihitsy ny zavatra ohatr'izao. Za koa ry ki miandry fa mpanjaka sy voninahitra. Maloatra ity miandry mpanjaka. Re ny ankizy a! Tena miala tsiny rangahy ry izy roa vavy fa mbola niandry an-dRivo a. Mbola niandry ahy rangahy le dala dia somary taraiky kely fa miala tsiny e. Sa ahoana ry izy roa vavy? Neny reto koa dia tsisy arahaba fa dia miala tsiny avy hatrany. Ndao handeha fa taraiky be tsika e. Ndao akia. Fa aiza ary ny anaran'ny bandy amin'izao e? Oay, ohatran'ny hitako teo a! Io le ty e! Afaka ny bandy! Afaka! Aleo aloha mangina fa angaha za irery no eto e! Ahoana ary ny an'izy telo amin'izay? Aleo rangahy ary amin'ny vavahady ary miandry an'ireny e! I Mendrika ary aiza izy roa? Ary ohatran'ny tomany ange izy izany e! Fa ahoana mitomany ry Mendrika? Tao letsy ny anarako a! Nga tsy ho bedin'ny any an-trano izao. Efa mba niezaka ihany aho saingy indrisy. Indrisy. Aa. Mamerina taona iray be izao ve letsy a? Aa, calme aloha ndry e. Ao fafako ny ranomaso ndry. Zay. Ao moa e, mangina a. Zany? Taona iray izany akia, tsy atao mahakivy izany a, ataovy an-tsaina fotsiny hoe rehefa tsy azo amin'iny a, dia mention bien mihitsy alaina. Sa ahoana? Misaotra letsy manambony ny moral-ko a. Ary mbola tsy hita foana Faniry sy Lanto fa aiza ary? Oay, fa hono hoa, adinoko marina, afaka ve elah? Afaka akia a! Sambatra elah. Eny e, sambatra elah, fa reny izy roa sady faly be, afaka koa angamba. Afaka izay ry reto a! Fa maninona akia ndry mitomany ry Mendry? Tsy afaka akia za. Sambatry nareo fa afaka baka. Mahereza akia fa fiainana daholo izany a! Mbola tsy anjaran-dry ilay izy. Tsy atao mahakivy akia izany fa tsy midika tsy ho fahaizana akia ny tsy fahafahana fa midika tsy fahampiana kely fotsiny. Fa izao ry reto a! Ndao tsika ho any ambanivohitra e! Sady mba manala ny ady sain-driaka izany ry Mendrika a! Mba miaina rivo-baovao e! Fa aiza anefa izany dia ahoana ny déplacement e? Eny tokoa! Aza matahotra nareo fa fiaran'i papa no entiko sa tsy mety ozy nareo? Eny akia, mety izany e! Fa aiza ilay toerana fa tsy fantatray? Anjoropady ny anaran'ilay toerana. Toerana mahafinaritra be ilay izy fa be fady fotsiny. Ohatra? Ohatra hoe kisoa dia tongolo gasy dia toaka ihany koa. Poince rangahy izany ry zareo a! Sa ahoana ry Lanto? Mety lesy izany a! Allô? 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 Fa iza ve izao azafady? Faniry ihany akia. Hay, azafady ky fa mbola tena malahelo be ny foko ah. Fa mbola toy ilay tsy fafana ihany ve? Ka nareo kosa ange ky afaka daholo kanefa za rery no tsy afaka e. Malahelo be ky za. Tsy hoe mialona anareo fa malahelo ny tenako fotsiny aho. Aza malahelo amin'izany akia a. Manarina indray amin'ny taona ho avy. Fa hono hoa, ary afaka ihany ve ndry amin'ilay handeha ho any ambanivohitra? Ie, afaka ihany za fa navela mamanay ihany. Fa tsy ela fotsiny hono ny any a! Tsara izany fa rahampitso izany za akia mandalo any amin-dry a! Lany akia ny crédit-ko a! Sady mbola hiantso an'i Lanto sy Rivo za hanontany izay fandaharam-potoanany. Bye ndry! Bye ary e! Ty letsy Lanto misy resaka resahako aminà. Mba kôzy marina izy ity letsy a! Fa inona indray ary aloha izany ry Rivo a? Lanto a, ahoana ry ty? Tiako letsy miendrika a! Aza mampiomehy lesy a! Fa inona anefa no tokony himehezan'lah amin'izany e? Hum. Aleo lesy hiditra any an-trano tsika dia miresaka tsara rehefa ao a! Sady efa eto tsika ange e! Hum, ao lesy midira. An, ahoana tsara amin'izay hozy elah a? Zany hoa letsy e! Tsy haiko izay nahazo ny foko fa tena babony tanteraka ny momba rehetra letsy a! Tena tiako letsy izy a! Kanefa tsy hitako izay atao, matahotra aho. Ataoko ihany lesy ny tsy hime. Fa ahoana e? Hay ve ialahy ity mba manana fo mitempo fitiavana e? Tsy nino mihitsy aloha raha tsy ny vavan'lah no niteny e. Hum. Angaha za raha hoe tsy laham-body dia tsy manam-pitiavana? Zahay ara no tena manam-pitiavana fa ok tsia. Biby ara manam-pitiavana ko zany tsy hanam-pitiavana amlah? Ka tsy mino ako. Elah mpianiany io ve lesy? Eh, tsara izany fa ahoana izany ny atao? Revintsika le midina any ambanivohitra ry Faniry iny angamba no ilazako ny fitiavako aminy letsy. Ah, ok aloha letsy fa misy miantso ah. I Faniry ty. Allô? Miarahaba letsy Rivo a! Allô, ahoana akia Faniry a? Vaovao? Ahoana ihany le fandehanantsika e? Efa nanaiky Papa fa ny fiarany no entintsika, dia efa niresaka tamin'i Mendrika koa aho teo fa afaka hono izy fa nareo roalahy sisa. Efa nanaiky koa ny tao an-tanàna fa afaka mandeha hono e! Sady mba mandehandeha koa nge tsika e! Sa ahoana? Ie. Ah, efa afaka izany elah fa lanto sisa no anontaniako e! Ka i Lanto ange eo akaiky io e! Aleo fa anontaniako vetivety izy e! Vetivety fotsiny fa aza tapahana a! Hola aty ry Lanto a! Ahoana hono e? Afaka ve hono lah amle fandehanana e? Afaka hoe za lesy a! Ie, afaka hono izy ry Faniry a! Dia oviana izany tsika no mandeha? Tsy maintsy amin'ny herinandro tsika no mandeha e! Aleo miala sabotsy dia mba tonga alahady any an-tanàna e! Sa tsy mety? Hay, mety izany e! Amin'ny sabotsy heriny izany dia mba afaka manomana tsara e! Misaotra e! Veloma ho anareo roalahy e! Misaotra e! Dia veloma e! Dia tohizo amin'izay raha le resaka ialahy fa raha avy eo lah mi-cause resaka isany teo. Rahampitso hariva izany tsika mandeha ry Lanto a! Vonona tsara? Tena faly be aho fa mandeha daholo izany tsika ko! Vonona tsara fa rahampitso hariva izany e! Fa ahoana ary Faniry a? Maninona kay tsika no amin'ny andro hariva no mandeha? Ka amin'izay tsika manaraka an'ireny fiara mitandahatra be ireny ko, dia maraina no tonga any. Mety hoe tokony amin'ny efatr'ora maraina any ho any. Dia ndry ve no hitondra fiara? Mbola tanora kely ange ndry e! Mahataty mandeha alina? Jess, aza manontany fa talentako io. Za anie nandimby an'i Papa nanao an'ireny fifaninanana fiarakodia ireny e! Haiko tsara io. Gaga angamba ianao? Gaga ihany aho ko. Tovovavy kely vao 20 taona monja ange ndry e! Rahampitso mahita izy e! Ahoana? Vonona daholo ve? Tsy nitondra an'ireny zavatra fady nolazaiko ireny nareo a? Vonona daholo ka! Vonona akia ry mpamily fiara mahay a! Vonona tsara ka! Miala tsiny aloha ry zareo fa tsy maintsy mitondra toaka kely ihany za fa mila an'io ny vava a! Lasa saina be le Rivo a! Lasa ary tsika e! Oay fa zao ary zareo a! Tapa-bolana ihany any afaka mijanona any fa tsy mahazo mijanona ela hono. Ka herinandro ihany ary tsika no mijanona any ko. Mbola maika hamonjy fisoratana anarana eny Ankatso amin'ilay concours hidirana eny e! Marina izany e! Fa hay ve ndry ity hoe mahay mitondra fiara be toy izao e! Tena tsy nino mihitsy aho ry Faniry a! Fa ahoana ary nareo no tsy mino daholo e? Za koa ara tena gagako. Ka za vao 19 taona dia efa naka permis ko. Dada no tena nanampy ahy nampianatra fiara satria izy mpanamory mpanao fifaninanana mitondra fiara ireny. Hay! Ndry resy tory sahady reto Mendrika sy Lanto. Mendrika moa eto aloha dia tena rendrika tanteraka mihitsy. Rivo indray tsy matory fa mibanjina mangina iny lanitra haingon'ny kintana sy volana iny. Ah, kanto tokoa ity Madagasikara ity ary tena mahafinaritra. Aleo aloha Rivo ampiresahana e. Rivo, fa maninona ialahy no tsy matory? Variana mibanjina ny lanitra akia za. Feno hatsarana ny voary manodidina. Eny fa na dia alina aza ny andro dia tazana foana izany saingy ny mponina ato anatiny no efa simba ny toe-tsainy e. Vola, fitiavan-tena, izany no anton'izao fahantrana izao. Fa na iniana mahantra ity firenena ity fa tsy voaozona hahantra akory. Zay ve elah ty ka matotra be ohatr'izany e? Ie, tia mihanihany aho fa mba matotra koa indraindray e! Fa jereo tsara ny lalana fa alina ange ny andro ka nefa tsika ity variana miresaka fotsiny e! Tsy taitra ianao fa faniry anie ity e! Zany a! Aleo ary tohizana foana ny lehilahy e! Fa hono hoa, mety amin'ny firy izao tsika no tonga any? Tokony hiditra amin'ny efatra maraina any ho any tsika, fa efa misasaka anie ny lalana e! Efa amin'ny 12 ora sasany alina izao. Eh oh! Efa akaiky tsika fa mifohaza daholo amin'izay. Ah? Hay ve efa ho tonga tsika? Le ty koa efa hoe vao tonga tsika ko. Za sy Faniry ange niara-nitafa foana teo e. Jereo Mendrika fa mbola tsy taitra foana. Oh Mendrika! Mendrika! Mifohaza hono f'efa akaiky ange tsika e! Tena tsy taitra mihitsy ko ity izany a! Aleo izy hatory fa vizana angamba e! Fa manaiky ange ary Faniry amin'ity fitondrana fiara ity a! Tsy efa niteny aho omaly hoe aty mahita izy? Tena manaiky aho ka! Fa hono ary Faniry a! Ah! Lazain-dry fa efa akaiky tsika kanefa. Tsy misy tanàna tazana foana. Eny tokoa. 5 kilometatra sisa dia tonga e. Misy zavatra tiako ho fantatrareo fotsiny aho alohan'ny hiditra ny tanàna. Hitanareo ry tendrombohitra avo be ry? Aiza izany? Ry ampita avaratra ry. Nareo izao no tokony tena mahita an'io. Eny tokoa. Hum, hitako. Hita lava io ry Rivo a. Hay! Io misy vato be io eo amboniny io, dia ohatran'ny misy trano kely koa io. Fa maninona io? Hay, hitanareo io trano kely io? Kely io raha tazanina ety a, fa lehibe ihany io trano io. Hum. Ny alina koa ity mbola matevina ihany na dia hoe efa hadiva haraina aza. Ao anatin'io trano io ny fanaovana sorona sy famonoana izay manota fady any anjorom-pady. Izany hoe izay manota fady dia midika fa atao sorona mba hampiakarina ny hasin'ny tanàna. Tsy ny olona anefa no manao an'io sorona io fa zazavavindrano. Fa misy toerana iray izay koa any anaty ala kely any an, alohan'ny hiditry ny tanàna ilay izy. Fa zazavavindrano ahoana e? Aleo aloha hisotro rano kely aho dia tohizako avy eo e. Zazavavindrano hoy aho. Ny tena marina dia tanàna tsy azo idirana fivavahana io. Hery miafina no mifehy io tanàna io, kanefa dia milamina tokoa. Tsy misy dahalo izany ao. Indray andro ara hono nisy pasitera tonga taty dia nitondra kisoa nentina nanotana fady ny tanàna satria tsy resy lahatra mihitsy ny vahoaka tao dia nentiny ilay henakisoa dia natsipiny ary amin'ilay ranobe eo akaikin'ny tanàna izay. Mbola andalovantsika izay rano izay. Dia naninona ilay pasitera? Fantany mantsy an, fa ao amin'io rano io misy ny zazavavindrano mifehy io tanàna io. Tsy mino angamba nareo fa nony lasa izy nandeha dia nenalemy ny tongony dia tsy tafatsangana intsony, dia lasa bogaboga be ny vatany iray manontolo. Ny farany moa maty mihitsy dia nodoran'ny olona ny fatiny satria fantatry ny olona fa ilay hery mifehy io tanàna io no nanao azy an'izao. Dia mipetraka ary ny fanontaniana hoe, ny Andriamanitra tompoiny ve no tsy nanampy azy sa ny herin'ilay zazavavindrano no mahery loatra? Raha ny amiko aloha tsy hoe Andriamanitra no tsy nanampy azy fa izy kosa ange no nanimbazimba ny zavatr'olona e! Tsy tokony hanao an'izany ianao rehefa hoe tsy resy lahatra ny olona. Tena marina letsy izany e! Hitanareo indray ity lalana alehantsika fiakarana be ity e! Ie, maninona ity? Rehefa tafakatra eto isika dia tazana amin'izay ny tanàna. Aleo ampiakariko ny hafainganam-pandeha e! Aa, na izany aza moramora ihany ry ry Faniry ka! Izay, izay dia tafakatra ety isika. Oay e! Jiro tokana io tazako mirehitra ampovoan'ny tanàna io. Fa ahoana no tsisy jiro mirehitra mihitsy e? Eny e, tazana ety ambony ety daholo ny endriky ny tanàna rehetra. Eny tokoa. Raha araka ny faminavinako azy aloha dia tokony ho 3 kilometatra eo sisa dia tonga tsika satria midina be sisa dia mahitsy kely dia tonga. Io trano tokana misy jiro io ny tranom-pokonolona e. Ay! Tsy tonga aty mantsy ny jiro. Hainareo ihany ny fiainana eto Madagasikara. Aa, aleo rehefa tafidina amin'ity fidinana ity tsika dia mijanona kely fa tena poritra te hipipi be za zany ka. Aleoreo ary rehefa ery ambany ery e. Sao dia mba tsy azo anaovana an'izany lesy iny a? Hum, io indray le diso ny fahatahorany. Angaha io amin'lah efa tanàna? Ao ary midina dia haingàna fotsiny e. Vetivety fotsiny aho e. Aiza ary aho ny handeha? Aleo rangahy tsy ambadika itsy hazo be itsy e. Zay aho vao nahazo aina marina. Kay, mangatsiaka be koa kay aty avelany aty ko. Ary inona izany zavatra mihetsiketsika izany e? Aleo hoe jerena amin'ny jiron'ity finday ity e. Andriamanitro ô, vorondolo be kay ity ambony lohako ity sady feno karandoha betsaka be ireto amin'ny hazo ireto. Mihantona daholo dia misy karandoham-biby ihany koa. Aa, aleo miala haingana eto amin'ity toerana ity ka. F'inona ity mampihazakazaka be an'i Rivo ity e? Fa misy inona ry Rivo a? Andao andeha dia velomy ny fiara ry Faniry a! Fa misy inona ry Rivo a? Fa misy inona ry Tiny dia mihazakazaka ohatran'io elah a? Aa, tsy misy niniana fa mangatsiaka be fotsiny aho dia mihazakazaka e. Hay ve e! Za aloha tsy hitantara an'izay hitako tany e. Ny fahazoako azy dia toerana hafahafa be ity toerana ity. Efa akaiko koa aloha izahay e. Ary efa maraina kay ny andro. Ary toa eto ambony fandriana aho zany e. Hay taitra elah. Eh, eh. Za letsy no mibata an'lah teo fa resy tory vetivety teo elah raha vao niala tamin'ilay toerana nijanonana tary tsika. Mendrika moa dia rendrika foana hatraty dia bataina ihany koa e. Hay ve? Misaotra lesy e. Ary aiza izy roavavy e? Atsy amin'ny efitra ilany atsy izy roavavy no matory e. Efa amin'ny 10 maraina ange izao e. Za tsy dia matory izany rehefa mandeha toy ireny fa fahafinaretako mihitsy no mijery ny tanàna eny an-dalana. Izany ve? Hum, fa dia tonga mifaniry aty tokoa mantsy tsika. Mahay sady ohatran'ireny efa za-dalana be ireny mihitsy Faniry. Tena eny tokoa letsy a. Fa tanàna hafahafa be ny fahitako an'ity toerana ity ka. Nanomboka izay le niala tamin'ilay toerana nijanonana iny. Misy rano be tazako atsy andrefan-tanàna atsy. Ny hany zavatra tsapako dia tsy azo aleha angamba io toerana io. Io angamba izany toerana nanontany ilay pasitera fady izany ka. Kanefa ange hoy Faniry hoe mbola handalo any hono izay e. Mendrika. Tsapako tokoa izao fa tena tiako mendrika. Saingy tsy hitako izay hatao e. Matahotra sao dia fandavana ny mahazo ny foko ka tsy ho tantiko. Saingy aleo mijaly eo am-pahafantarana ny valin-teniny toy izay mijaly mitia mangina eto foana ka ho faty ohatry ny renin'i Ralomà eo ny farany. Tena vizana aky ry Faniry a! Tsara be ny ambanivohitrareo fa saingy hafahafa fotsiny. Tsisy jiro mihitsy. Eto akia ny tanindrazanay a! Samy avy eto na dada na i mama. Dia ity trano misy antsika ity indray no fivantananay rehefa maka aty. Tranonay namboarina taty izy ity e! Izany? Mahafinaritra akia izany a! Ary ahoana ny birao manaraka e? Mbola vizana ihany tsika fa aleo rahampitso mihitsy vao mandehandeha akia a! Sady tsena rahampitso. Alatsinainy mantsy ny tsena aty e! Sa ahoana hozy ndry? Mety kia izany a! Ary aiza izy roalahy? Atsy amin'ny efitr'ilany atsy izy roalahy. Aleo ary ho any tsika e! Ndao! Ok aloha akia pirina kely an'ireto rano ireto a! Ay, aleo ampiako ndry e! Niara-natory teo ihany ve dia. Izy roavavy angamba izany tonga izany letsy e. Angamba tokoa. Ahoana ny havizanana ry izy mitsam a? Manahoana aloha nareo e? Salama tsara na dia vizana aza e. Somary vizana kely fotsiny ka. Ndry ary moa mitondra fiara hitako hoe ao tsarako. Nanontany ahy miendrika hoe ahoana ny pro manaraka dia nolazaiko izy hoe aleo rahampitso mihitsy vao mandehandeha tsika fa maka aina kely aloha e! Sady rahampitso tsena dia mba sady mijery zavatra hafa any tsika. Sa ahoana hozy nareo roalahy? Mety izany e, mety izany ka. Sahady indray ny andro ity marina. Aleo mandeha matory amin'izay fa izy roa vavy ary efa lasa natory koa. Dre, ary lasa aiza ary Lanto teo e? Aleo antsoina aloha. Lanto ô! Lanto, aiza letsy e Lanto eo a? Aty ambany letsy a! Mba manimanina any arivo e! Manoratsoratra tononkalo kely ato. Midina lesy aty a! Aa, tena efa te hatory letsy aho fa hidio fotsiny ny trano rehefa miakatra ialahy. Izy roa vavy aza efa lasa natoriko. Ay, soava mandry ary ialahy. Misaotra letsy a, ialahy koa e. Hitan-dry ry endriky iny volana balika manazava ny tontolo iny e! Tahaka an'iny ny foko mitia an-dry, mazava toa an'iny ny fitiavako an-dry. Dia hitan'lah koa ny tontolo feno hazavana? Tahaka an'iny koa ny foko, ny fon'lah manazava azy. Izany hoe ny fon'lah no volana mpanazava ny foko an, dia ny foko ilay tontolo amirapiratan'ny fon'lah. Izany ve? Misaotra akia miendrika malalako a! Etsy ianao orohako. Etsy malalako a! Andriamanitra ô! Misy misintona! Misy hery misintona mampisaraka antsika. Eny tokoa ry Mendrika a! Misy misintona ianao dia izaho koa misy misintona. Mendrika a! Mendrika a! Lasany aho! Rivo! Mendrika! Lasan'ilay hery misintona koa! Rivo! Tena nanonofy an'i Mendrika aho. Tsara fitomboana fa ratsy fiafarana izy ity hoa. Ah, fa inona ara ny dikan'iny? Amin'ny firy moa izao e? Ah, efa miray maraina. Aleo miverina matory aloha ka. Kanefa ohatran'ny tsy hahita tory eto intsony aho raha izao fa. Inona koa ara ny dikan'iny nofy iny e? Mendrika. Manahoana Rivo? Ah, salama. Ohatray, fa manino ianao no taitaitra be? Ah, tsy misy inona ka. Taitra be izy vao nahita ahy. Lanto koa moa efa lasa nivoaka any dia izaho sy Rivo irery sisa ny eto. Faniry indray lasa nividy sakafo maraina. Hitako anaty fijeriny fa misy zavatra tiany ambara be mihitsy saingy matahotra angamba izy. Fa maninona ianao no lasa saina be ry Mendrika? Lasa saina aho satria taitra be ianao vao nahita ahy. Teto izaho sy Fanitso teo fa lasa nividy sakafo maraina izy e. Dia tsy haiko izay nalehan'i Lanto teo raha izay no mahataitaitra anao mahita ahy. Ianao moa ity mbola eto ambony fandrianako. Mendrika, afaka milaza zavatra aminao ve aho? Maninona moa? Mendrika, ao raisiko ny tananao dia banjino tsara ny masoko. Raisiny ny tanako dia jereny tsara. Mendrika, tiako ianao. Tsy haiko e, aza asiana teny firy fa malaza azy angamba dia hoe babonao tanteraka. Tia aho ny Rivo. Tsy afeniko koa aloha fa tiako izy e. Saingy aleo mampifila kely aloha. Mendrika a! Fa maninona ianao no miondrika fotsiny fa tsy mamaly e? Rivo a! Aleo za mba handinika kely dia rahariva lazaiko ny valiny sa tsy mety? Mety ka, mety. Rahariva zany aho manantena a! Eny letsy a! Ary izy matotra be an! Matotra satria eto anoloako eto ianao. Aleo ary aloha ampirina ny hevitra ary aminay ary za fa mbola maika andeha koa mantsy isika e. Rehefa avy eo an. Toy izao ry zareo ny tsena aty aminay rehefa tsena. Mahafinaritra e! Mahafinaritra akia fa mijerijery be ny olona dia mahamenatra be. Tsy mahazaka jerena an! Elah letsy aza manao izay mahamenatra. Izy roa an! Inona indray ny elah? Lany tetsy ihany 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 ko. Mba mijere amin'izay letsy elah sipa. Efa antitra be io le ty mbola tsy manao sipa ihany. Ajanony lesy io any any lahy io ka. Dia haninona nefa elah? Hitanareo iny lalan-kely masaka iny? Mivoitra mankany amin'ilay rano be atsy ambadiky ny tanàna atsy iny. Izany anie no hitondrako an'ity kitapo kely ity e! Misy akanjo fitondra milomano ato. Ah, izaho aloha tsy mahay milomano e. Ilanto angaha? Haiko tsara lesy raha resaka lomano ah. Fa toa mangamanga be le rano ry zareo a! Eny tokoa, izao mihitsy io rano io ry zareo a! Ndao hilomano f'inona ary ity saro-tahotra be ity fa tsy. Hum, za aloha tsy mahay fa nareo milomanosy eo e! Za koa tena tsy mahay a! Aleo aloha hijery fotsiny. Ndao handeha hilomano ry Lanto fa tsy. Fa aleo aloha hisolo akanjo kely atsy ambadika itsy azo itsy a! Dia haingana ry fa za koa mbola hisolo akanjo ao e! Mahafinaritra be ry Lanto e! Eh! Jereo tsara fa hanao atletika a! Ataovy ary hoe. Tsika ity ry mendrika dia mijery fotsiny e! Humm! Mampatahotra ahy nefa ity rano ity ka! Mampatahotra mihitsy, za aloha tsy sahy milomano eo na mahay milomano aza e! Za nge mahay milomano fa tsy te hilomano eo fotsiny aho dia mody ataoko hoe tsy mahay milomano e! Ary kay mahay e! Tena tiako mihitsy ange izany fiteny ry miangolangola izany e! Dre, ary mbola tsy mipoitra foana Lanto? Eny tokoa. Faniry a! Mbola tsy mipoitra foana ange Lanto e! Ary izany taiza izy teo? Vonjeo! Vonjeo e! Sia! Sempotra! Misy misintona ny tongotro! Sempotra e! Ino fa mipoitra teo ny lohan'i Lanto? Aleo hitsoraka hamonjy azy e! Ito anefa fa tsy misy nisintona izany e! Zaza mandreraka letsy e! Zay no mahatonga an'le ady a! Fa oay! Tena, tena misy misintona letsy Arivo a! Zaza manahy ny any eo tsony letsy fa mandreraka a! Zao ny akanjoko lena teo fotsiny. Misy, misy misintona letsy a! Tena tsy mipoitra tsony anie Lanto e! Aza sintonina letsy ary Lanto a! Lasany ahy e! Lasany! Oay! Voasintona koa za zany! Lanto letsy aza, aza mihanihany a! Mibotsina ny tanan'i Lanto misintona aty eo. Rivo! Rivo! Miakara ianao fa tena tsy mipoitra ange Lanto e! Aleo fa hiakatra aho fa ahoana ary e! Oay! Misy misintona koa ny tongotro! Vonjeo e! Mi, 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 milentika! Von, von, vonjeo! Rivo! Rivo! Tsy mipoitra akory izy! Miakara iny Andriry Faniry a! Ika aiza ny akanjoko teo? Ty kia! Ary aiza koa Rivo no tsy mipoitra e! Tsy azoko mihitsy. Mipoitra koa akia Rivo a! Tena mahatahotra aho. Ohatry ny misy zavatra mipoitra akia iny a! Eny tokoa! Aleo maka hazo lavalava dia sintomina azy. Aleo aloha hanapaka azy vetivety. Fa inona ary ity mahazo anay ity? Dia akia ilay hazo a! Aleo miaraka amin'ny setony tsika. Manisa telo aho a. Isa, roa, telo. Izay aho vao sitony. Ary inona ity? Ah ah! Fatin'olona ity. Dia iza anefa? An? Fatin'olona? Avadio aloha iza a! Zay. Ah, Andriamanitra ô! Lanto, lanto, lanto. Maty akia lanto a! Atsapao aloha ny fony sao mbola velona akia. Tsy niteny intsony akia. Maty lanto. Sady mijerijery be ny masony. Ohatran'ireny kendaina ireny. Andry, dia maty ve ialahy ry lanto? Lanto! Ry Koky mbola tsy mipoitra koa dia inona ny atao? Mety angamba dia mandeha miantso fokonolona any an-tanàntsika dia hita eo izay atao. Efa ho 15 minitra isika no niandry kanefa mbola tsy mipoitra foana ity. Aleo ary izay ny atao e! Hiverina indray isika mitady an'i Rivo avy eo. Akia, atao akia miara-mibata ny fatin'ny lanitra isika roa e! Kay! Mahavesatra be koa izany! Kay! Marary izany tenako izany. Ah, fa aiza ary aho izany e? Ary mifatotra ange izany tongotro izany e! Dry, ary, ary toa ato anaty rano aho kanefa afaka miteny. Tsy, tsy azoko mihitsy izao ka. Fa aiza aho? Tonga soa ry Rivobe Mokondohan'Iarivo a! Tonga ato amin'ny sahaben'ny zazavavin-dranon'Anjoropada ianao ankehitriny. Fa iza kay ianao azafady e? Dia aiza tsara hoe za a? Zazavavindrano aho. Manana ny mpanjakanay izahay izay tompon'ny vahoaka eto Anjoropady, dia tomponay ihany koa. Hiaro ny anarako. Maro izay no ato fa za no miandraikitra anao. Fa atao inona ato aho azafady e? Tianao ho fantatra? Eny tompoko. Ary toa matahotra ary tony e! Valio izao fanontaniako izao. Nipipi ianao talohan'ny hiditry ny tanàna. Marina sa diso? Nipipi tokoa saingy mbola tsy tafiditry ny tanàna. Ie. Mbola tsy tafiditry ny tanàna ianao fa ny zavatra tsy fantatrao dia izao. Inona kay azafady e? Aleo amin'ny manaraka tohizana ny resaka e. Tsy manam-potoana ela eto aminao aho. Veloma ianao. Ie, ie, miverena aloha e. Lasa izy marina. Dia inona no ataoko? Ho faty aho izany e. Dia tsy hahita an'i Dada sy Mama intsony. Sa ahoana? Dia, dia lanto. Mendrika, faniry, aiza nareo e? Resy aho, indrisy e. Tonga anay teto an-tanàna ihany ny fatin'ny lanto. Tsy dia lavitry ny tanàna mantsy no nisy an'ilay rano teo. Fa araka ny tenin'ny mponina teto dia nanota faty hono ny iray taminay. Izany no tonga izao zava-misy izao. Fa raha tsy nanota fady hono dia tsy mitombina mihitsy ny sisan'izao zavatra izao. Ato amin'ny tranom-pokonolona nasian'ny fokonolona napetraka ny fatin'ny lanto. Dia miara-mira aminay eto ny mponina. Indrisy ny kely. Dia trano ve tsy manavotra ny ain'lahy? Lanto. Eny e. Andriam-piadanana mihitsy e. Ary izany no izany. Dia faty. Tsara be ndry izany ry reto a. Eny e. Ahoana moa no tsy ho lasa saina e? Izao ve no mahazo antsika? Fa nisy olona niresaka tamiko akia teo a. Dia ahoana hono? Hoe mila mankany amin'izany Koto be izany antsika fa io olona io no vahaolana farany ahitana an'i Rivo. Dia aiza no ahitantsika an'izany? Ndao anie hivoaka kely any ivelany any tsika dia atoroko an-dry ilay natoron'ilay olona e. Hitan-dry ry ala kely ry. Aiza? Hitan-dry ve io misy sapin lava be io e? Dia misy kininina somary folo io le sapin io. Ay e! Dia aiza izay trano eo? Io ary ohatry ny alaala kely izany no hitako eto. Misy trano hono ao ambanin'io sapin io. Fa voadidina kininina fotsiny ilay izy. Dia tsy maintsy mankany ankia tsika rahampitso maraina a. Aleo ary mankany e! Matoa ny olona miteny an'izany dia mety efa nisy trangan-javatra ohatr'izao izany teto. Dia io olona io vahaolana farany. Angamba akia. Mbola misy kafe ve ao e? Mampatahotra be koa akia izany toerana izany e! Soa ihany f'efa tonga. Ody ô! Ody e! Tsisy mamaly mihitsy tsika izany. Aleo kitondomiko mafy aho. Ody ô! Aiza izay olona ato ô? Tsy hisy olona angamba akia ato a! Io akia fa misokatra ho azy. Mandrosoa ry anak'isany a! Misy miteny izany. Mandrosoa hono. Ao tariso ny lalana akia. Za koa anie akia matahotra e. Ao ary e. Ô tompoko ô! Mandrosoa dia aza matahotra ry izy roa vavy a! Ahoana ny anareo izay? Manaja anao tompoko. Tsy izaho mantsy fa nisy olona naniraka anay izay hoe mankanesa any amin'ny Kotobe. Eh, fa inona ilay olanareo inona? Humm, tsy izany tompoko fa nisy namanay lasan'ilay rano be eto an-tanàna io. Humm. Ny iray aza moa, ny iray aza moa efa maty. Mangina akia ndry a! Marina hoe? Voalohan-teniko dia hoe nisy nanota fady ny iray taminareo matoa nisy izao zava-mitranga izao. Faharoa indray dia teniko aloha fa na iza lasan'io rano io dia tsy misy fanantenana intsony ny aminy. Akarakara no anaran'io rano io. Zazavavindrano no ao. Reo no miaro sy mifehy ity tanàna ity ka tsy misy afa-maina izay lasa ao satria dia eo amin'io rano io rehefa mangata-pitahiana zanaka, harena sy ny sisa e! Ka vao nisy nanota fady teto na tsy tamin'io rano io aza dia tsy maintsy manao sorona vao miverina ny hasin'ny toerana sy ny hasin'ny tanàna. Dia dia sanatria ve dia efa maty koa izany Rivo? Dia dia maty koa ve izany ianao ry Rivo? Ah, ny vahaolana fotsiny izao dia ny hakana ny fatin'i i Rivo, i Rivo moa izy teo? Ie, Rivo. Dia rahoviana anefa tompoko no azo alainao ny fatin'i Rivo? Rehefa miposaka ny volana. Hum, tsy azoko. Izao e, rehefa miposaka io volana io ka tonga eo amin'ny maha fenomanana azy, dia izay vao azo alaina ny fatin'i Rivo fa raha amin'izao aloha, he he, mbola tsy mety mihitsy e. Misy ifandraisany daholo ny zavatra ety ambonin'ny tany sy ny eny an-danitra eny fa tsy adala akory Zanahary e! Fa zao an zavatra tsy azoko e! Tamin'izay nakaty anie ka tena diavolana ny andro e! Zao e! Mandala aloha nareo mody fa misy ankizy irahako ihany ato makany aminareo rehefa miposaka ny volana. Tsy miandry ela io fa amin'ity herinandro ity ihany. Ny atoandro dia efa fantatro fa ho feno manana ny volana ny alina fa aza matahotra nareo e! Dia izao koa, hitako ny tranonareo fa. Aza manontany akory izay nahafantarako an'izany. Eny ary e. Aleo ary aloha izay hangata-dalana. Azafady nanelingelina tompoko. Veloma ianao. Velominareo roa. Eh, mifohaza tena fa aza matory eo. Kay, kay, marary ahy foana ny lohako. Fa iza kosa no manaitra ahy izany e? Za ihany ry ty a! Ty ny sakafo tena dia mifohaza tena fa haiko fa noana zao tena io. Hay ve ianao e? Sakafo? Eny ho'a, sakafo. Fa nga tena tsy noana e? Ary toa, toa, toa. Ie. Sakafo tsy fihinanareo tony e? Iza koa hihinana an'io? Ka raha tsy adala ako. Kay! Kay! Marary ny tarehako. Ka tsy tia tena ny sakafonaiko. Sady moa tsy marary aminay ny nataonao. An? Marary anay ny zavatra nataonao. Malahelo be ity. Manao ianao izy rehefa malahelo fa manao tena rehefa tezitra. Zavatra tsy fantatrao anefa dia toerana manan-kasina io toerana ampipizanao io. Ankoatra an'ity rano ity izay fangataham-pitahiana, harena, zanaka, dia eo amin'io toerana io no fanaovana sorona isan-taona izay fanaon'ny mponina eto rehefa Alakaosy. F'angaha moa tsy hoe nareo no ivavahan'ny mponina eto e? Izahay no ivavahan'ny mponina eto, marina izany. Fa ny Zanahary ange tsy azo ivazivaziana e! Dia izahay no anisan'ny solontenany ety. Tsy mino angamba ianao e? Tsy mampino izany. Dia atao inona ato nefa ah? Ho fantatrao ihany hoe inona no ilana anao ato. Ka tiako ho fantatra re tompoko ô. Tianao ho fantatra? Eny e. Naninona kay ny volana taminareo teny an-dalana nankaty? Feno manana. Fa ahoana? Dia rehefa avy nipipi teo amin'ilay toerana iny ianao dia inona no tsikaritrao? Aleo aloha hoe tadidiako kely e. Tadidio tsara. Humm. Ay e! Tadidiko. Lasa nanomboka maizina ny tany avy eo. Dia fantatrao hoe inona ny anton'izany? Dia mety ny zavatra nataoko ve? Voalazanao. Nitondra toaka niditra ny tanàna ianao. Tsy fantatry ny namanao anefa izany fa nataonao tamin'ny tavoahangy hafa ilay izy. Fanampin'izay dia ianao ilay nipipi teo amin'ilay toerana tena saro-pady indrindra. Fanomezana voninahitra an'i Zanaharinay ange io toerana ampipizanao io e! Tsy maintsy misy olona manolotra ny ainy mba hatao sorona eo isan-taona hanomezana voninahitra an'i Zanaharinay. Hitanao angamba ireny karazana karandoha mihantona ireny fa rehefa alakaosy no natao ny sorona. Eo no misandratra ny hodin'ny olona ao an-tanàna mba hahafahany miaro ny tenany sy ny fananany. Dia ny anton'io volana maizina io dia tsotra be. Malahelo ny Zanahary any ambony. Fa malahelo ahoana e? Malahelo izy fa maty ny hasin'ilay toerana fanomezana voninahitra azy, dia mila averina io hasin'io toerana io. Dia amin'ny fomba ahoana? Izay nanota fady dia mila atao sorona ho azy e! Sorona ho an'iza? Sorona ho an'ny mpanjakanay sy ny zanaharinay, izay tsy mahafantatra an'izay any aminareo any na iza ny zanaharinareo na iza fa samy manana ny tompony io. Dikan'izany dia tsy maintsy atao sorona ianao. Ah, dia, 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 dia ho faty aho izany e! Mazava ho azy, satria nanimbazimba ny tanànanay. Mifona re tompoko ô! Tsy hahita an'i dada sy mama intsony aho izany, tsy hahita Lanto miendrika faniry. Mifona re e! Lanto izany efa nandao anao mialoha e! Sa tsy tadidinao hoe inona no tena nahatonga anao tato? Nanavotra an'i Lanto ianao rehefa nosintoniko avy aty ambany ny tongony, dia sempotra izy. Saingy ianao vao namonjy azy dia. Efa nisy namanay vonona haka anao. Rivo. Dia ny vatanao mangatsiaka izany sisa no tsenainay rehefa tonga ny fotoana hakana anao. Rivo. Rivo. Tahaka izay mba nifaliako mialoha ny fangatahanao. Tahaka izay mba nanaiky avy hatrany ny fitiavanao aho. Rivo. Aiza no mety ahitako anao? Mendrika. Tsy ho ela dia hiditra anatin'ny fahafatesana. Te hahita anao aho. Te, te hahita anao farany alohan'ny hahafatesako saingy, saingy Tsy azoko atao. Tiako loatra ianao e. Iza ary mba afaka hampita an'izao hafatro izao e? Dada! Mama! Misedra olana ilay zanakareo aty e! Tsy maintsy miantso ny an'Arivo akia tsika ry Mendrika fa tsy mety intsony a! Marina akia izany a! Aleo ampahafantarina azy ireo amin'izay izao zava-misy izao fa tena tsy mety intsony. Aleo fa izao dia izao ihany aho dia hiantso ny any akia a! Ny ray aman-drenintsika efatra tsy maintsy atao midina aty daholo. Fa aleo aloha izaho ihany no miantso an'i mamanay a! Mba hahafahako mampitony azy tsara. Eny ary e! Aleo ery alavitra ery aho miantso. Vetivety fotsiny. Dia aza tairina be akia ry zareo fa somary alamino fotsiny ny resaka. Eny akia a! Ahoana hono akia izy tao? Raha ny maso tsy misy toy izany akia ny an'i Mama Lanto a! Manahy ary aho fa ho tapaka lalan-dra izy iny raha tonga aty. Izany ve akia? Mampalahelo ange izao zava-misy izao e! Fa le tenin'i Koto be hoe rehefa miposaka hono ny volana vao azo alaina ny fatin'i Rivo. Dia ahoana akia? Nisy zavatra tsikaritro anie tamin'izay le nijanona alohan'ny niditry ny tanàna e! Inona akia? Ndry moa resy tory be fa alohan'ny niditra ny tanàna dia hoe poritra be Rivo. Tsy nanaiky mihitsy izy na efa nisakana Lanto aza. Avy eo nihazakazaka be avy any amin'izay nalehany tany. Tsy nety niteny izay antony nampihazakazaka azy izy. Nisy zavatra tsikaritro hoy aho mantsy an-dry. Fa inona anefa ilay izy e? Niha-maizina ny volana nanomboka teo. Kanefa dia volana baliaka ny teny an-dalana. Dia tsy haiko hoe Rivo ve izany no nahatonga an'izao? Tsy ifanomezan-tsiny ky izany a! Mety izy no nanota fady raha izany. Nipipinga izy tamin'io. Eny hono akia a! Maneno ky ny findaiko faoka aloha vetivety a! Mamy ity. Allô? Androany hariva hono ky no tonga aty ny ray aman-drenintsika a! Izay ilay antso teo. Nitondra fiara hafa hono ry zareo dia nitondra mpamily koa hitondra an'ilay fiara nentintsika nankaty mba hitondra azy miverina. Mila omanina izany ny trano dia rehefa tonga ry zareo dia miaraka mankany amin'ny tranom-pokonolona isika avy eo. Mponina mantsy no mikarakara ny fatin'i Lanto ao. Mifampiantso izay ny ray aman-drenintsika dia efa hanao fotoana fa rahariva no tonga aty. Angamba akiako. Raha maso akia ilay mama Lanto nahita ny zanako. Sady tsy niverina tamin'ilay paoziny tany anaty rano intsony ny vatany. Tsy mitsotra fa mivokona. Sady mangamangana be ny vatany. Indrisy letsy ry Lanto kely. Ny dadany aza moa akia tsy nahateny intsony fa nitolefika avy hatrany. Fa nisy olona niteny akia teo fa rahampitso alina sisa hono ny azo ajanona ao ny fatin'i Lanto a. Tsy afaka mitazona ela be hono ry zareo fa ilay mponina ny trano. Maninona moa izany fa entina any an-trano izany ny fatin'i Lanto mandra-pahita ny fatin'i Rivo e? Fa aleo aty ihany rahampitso fa hanomana ny trano hivatana Lanto isika rahampitso dia avy eo bataina ny fatiny. Tsy maintsy lazaina amin'ny ray aman-drenintsika izany fa mbola tsy fantany. Rivo a! Miomàna fa androany alina no hanatanterahana ny sorona a! Androany alina? Eny oa! Dia atao inona a? Eny e. Efa vonona ho faty aho satria izao no ora sy fotoana mety handaozako ny tany. Diso tamin'ny tany fady aho. Tiako mba ho fantatry ny tanora rehetra fa meteza hanaja ny fomba tanin'olona. Masina ity tontolo ity fa fa aza dia be loha rehefa misy miteny hoe tsy azo atao izao. Meteza hangina fotsiny eo anatrehan'ny zava-misy. Kanefa iza koa moa no tanora haheno ahy eo e? Za aza ato anaty rano. Izany hono ry tanora a! Aleo handeha fa rariva e! Tiako ho fantatrao fotsiny izay mba hiomananao. Misaotra na dia izany fotsiny aza e! Lasa izy marina. Androany sisa ny fotoana hahavelomako eto an-tany. Fotoana tsy hahitako intsony izany ray aman-dreny, namana, olon-tiana. Olon-tiana? Iza moa no mba olon-tiako e? Eny e. Tiako tokoa ianao ry Mendrika. Tsapako koa hoe tia ahy ianao saingy. Asa. Tsapako tamin'ny fihetsikao izany ry Mendrika. Mafy amiko izao. Eny e. Mafy saingy izao no veloma farany apetrako anareo e. Veloma izay tsy ho henonareo akory. Veloma tsy misy akony. Veloma. Veloma mandrakizay. Androany alina akia izany sisa mijanona ao amin'ny tranom-pokonolona ny fatin'i Lanto. Ie, androany alina sisa akia. Ny ray aman-drenintsika any amin'ny tranom-pokonolona any daholo dia isika roa mba miambina an-trano sady manomana ny handraisana ny fatin'i Lanto rahampitso maraina. Fa izao akia, ho any amin'ny Kotobe any izaho rahariva. Haninona any ndry? Mba handehandeha fotsiny ako. Sady hanontany ihany hoe rahoviana no hakana an'ilay fatin'i Rivo fa tsy andriko intsony kia, tsy te hijanona eto intsony aho. Hay ve, mandehana ary e. Soa ihany fa akaiky ity tranon'i Kotobe ity. Kely sisa aho dia ho tonga. Vizana marina. Aleo mandeha mafimafy fa sao dia tsy tratra ao izy. Alà andeha amin'izay fa hariva ny andro. Sao dia taraiky eo ka tsy mety. Kanefa anie tsy maintsy miandry any zavatra atao any e. Kotobe! Kotobe! Misy miantso aho fa iza ary izany? Endraso aloha! Kay! Vizana fa ho aiza ianao no manidy trano e? Sady mitondra zavatra anaty kitapo. Dia, dia atao inona koa iny sabatra an-damosinao iny? Andray, hay ve ianao ry anaka? Eh eh, andeha hatory any an-tsaha fa hiambina an'ilay tanimboliko any fa misy mangalatra mantsy ny vokatra rehefa amin'ny alina koa. Dia akanjo mafana ity entiko ato ity. Ary hiarovako tena ity sabatra be ity. Hay ve e! Tsy izany mantsy fa saika hanontany aho hoe rahoviana ihany no maka an'ilay fatin'i Rivo fa androany mantsy sisa mijanona ao amin'ny tranom-pokonolona ny fatin'i Lanto. Ilain'ny mponina hono ny trano fa hisy raharaha atao amin'ity herinandro ity ko. Dia ahoana re izany e? Rahampitso mantsy no miposaka ny volana. Dia rahampitso alina izany tsika no maka ny fatin'i Rivo. Izay! Mbola maika mantsy aho izao ka. Hay, aleo rahampitso ary e. Ndana raha handeha ianao fa aleo za handeha moramora fa vizana be. Mazotoa ianao. Ee, izay fa lasa aho e. Dia rahampitso izany. Ohatray, saika hadinoko. Amin'ny 7000 tsika no mankany a. Nanao ahoana akia ny tany? Rahampitso hariva hono akia maka ny fatin'i Rivo tsika. Izany ve? Tsara akia izany ah. Hahita ihany an'ilay Rivo kely be any ihany akiko. Indrisy mantsy fa ny vatany sisa no hita. Mila miatrika akia tsika. Fa amin'ny firy nefa izao ora izao e? Amin'ny fito sasany izao. Fa ahoana? Ndao tsika ho any amin'ny fatin'i Lanto fa tsisy tokony hijanonantsika ato aloha. Ndao ary e! Alina ity ny andro. Raha azoko tsara izany dia izao alina izao no fotoana hamonoana ahy. Dia hoe tsy mipoitra raha tsy andro maromaro. Voalohany indrindra dia tovolahy no tena lasan'ny rano. Ny tovovavy matoa lasan'ny rano ka tsy mipoitra dia namono tena izy izay, araka ny fahazoako azy. Manaraka an'izany indray, mipetraka ary ny fanontaniana hoe nahoana ny lehilahy foana no maty an-drano na lasan'ny rano e? Valiako hoe mety izy mafy loha fa tsy azo atao ny milomano ao nefa mbola nanao ihany. Mety hoe ny zazavavindrano mihitsy no mila tovolahy. Tsy hay hoe atao inona. Fa za aloha ny hitako dia ho vonoina fa nanota fady e. Vonona na dia mafy aza izao e. Miandry izay fisehony eto aho. Azoko sary an-tsaina mihitsy ny fahorian'i Dada sy Mama amin'izao. Mba fantany ary ve izao zava-misy izao e? Any an-tany no fonenako, any aho, any aho. Zavatra tsikaritra indray ve any an-tokotany? Ohatry ny hoe mazava ny alina e! Na dia kely fotsiny aza ilay hazavana. Mba tsy hivoaka mihitsy aloha. Sady ato ny hira moa dia lasa malahelo koa. Ndao! Be feom-borondolo be koa aty ivelany aty. Jereo amin'izay fa miha-miposaka ny volana kanefa araka ny tenin'i Kotobe dia hoe rahampitso. Rahampitso io vao miposaka raha ny fahazoako azy. Eny tokoa aky. Mety hoe manomboka androany aky no miposaka ny volana izany dia mitohy foana hatramin'ny rahampitso a. Mety izay angaha. Jesoa. Ao tonga dia batao izy ry zorovavy a! Fa ho entinareo aiza a? Manaraka avy ao aoriana nareo e! Entina ho vonoina mba hampiverina ny hasin'ny tanàna. Izao no fotoana Rivo be loha a! Ary entina aiza ary aho izany e? Hatreto aloha dia mbola afaka miaina kanefa ato anaty rano. Ary mitsofoka anatina lalana somary vatovato aty anaty rano izany an! Ary toa midina ambany be iza izany e! Tena efa reraka koa aho. Mbola tsy nisakafo mihitsy. Ny aty moa sakafo tsy fihinana mihitsy. Ary, ary rehefa avy midina ambany be izay dia miverina miakatra tokoa. Toy ny hoe miverina any an-tanety izany. Ie, tena izay mihitsy. Fa firy k'y izao? 12 latsaka sasany alina. Jereo nge fa miha mazava ihany ny volana e! Ary tena entina miakatra any an-tanety tokoa nge za zany e! Atolotrareo ireo vavy an'ireo olona roa ao ambony ao ry fa zanako na mpanjaka. Izany hoe misy olona handray ahy izany ao ambony ao? Oay! Tafavoaka ny rano ny lohako. Zay aho vao nahatsiaro nifoka rivotra indray dia afaka niteny foana ilay tany anaty rano. Dia izy roavavy mitazona ahy eto. Fa aiza io olona mandray ahy io? Oay, reny tokoa misy olona. Telo anefa no hitako dia ilay iray rangahy efa antitra be. Fa raha tsy diso aho, eto amin'ilay toerana nipipizako ity. Tena teto aho ilay nipipi dia nahita an'ireo karandoha efa be dia be. Hay ve mipoitra eto iny rano iny e? Fa eto izy efa dobo fa tsy rano be intsony dia mety izay izany no tsy nahitako an'ity dobo kely ipoirana ity. Dia ry ambony ry ilay toerana nolazain'i Faniry fa hoe fanaovana sorona ihany koa. Nareo roalahy, ao tsy toa mioriorio fa entina etsy amin'ny misy toerana mahazatra etsy. Haingana fa vao dela ny amin'ny 12 dia tsy mety intsony a! Haingana! Fantatry lehilahy antitra ny anarako fa ahoana ary? Nibata izy roalahy dia niverina nilentika ilay zazavavin-drambo teo. Ary misy vato be ry aloha ry dia feno rano maina eo an! Hitako izany satria arakaraky ny anatonanay eny dia mihamazava ny volana. Ao izy roalahy, ao! Eto eny ambonin'ny vohitra izy fa ihany no ataony sorona. Ary eo ambony vato daholo ilay zazavavindrano. Fa avy aiza ireo no nipoitra? Kay, kay, aza bedaina mafy be toy izany ary izy roalahy na dia hoe ho vonoina aza. Akaiky ry dada sy mama ny hafatesako a. Velominareo e. Atolory ny zazavavindrano izy. Ô ry Zanaharinay! Ô ry Zanaharinay! Indro tovolahy iray atolotray anao ho fiverenan'ny hasinao sy ny tanàna. Ô masina ianao! Ho latsaka eto ny rano androany. Atolotra ny zazavavin-dranonao izy androany. Ary, ary atao inona ary za zany e? Ary, ary, ary toa mivoaka vangy be ny zazavavindrano sady, sady lava be. Zazavavindrano avy ity. Sao lehibe indrindra. Ty ny mpanjakan'ireto. Kay, ka, ka. Kerin'ny tendako ma maty afa tsy tsefo tsy tsefon'ny tendako re olona e. Ay a. Faniry a! Katroka tsara ny amin'ny 12 alina dia fenoina ny volana. Eny tokoa e! Eny indray ve izany olona betsaka mioraka izany? Izany tsara mihitsy e! Vita izay ny sorona. Faly ny vahoaka, faly ny Zanahary, faly ny zazavavinjana. Ao, ao ry zalahy. Didio ny tendran'ity akoholahy mena ity dia hosory amin'ny andrina ny rano. Dia ataovy mifampitakosina amin'ny mpitokahany ambony vato ireo. Maty ny sorona. Hay, avereno any anaty rano fa mbola alain'ny fianakaviany rahampitso. Raha ny tena marina mantsy dia tokony tapahana mihitsy ny lohany fa alao izy hiverina any amin'ny tany misy azy any e. Ho porofo fa tsy azo atao ny manota fady. Nareo roa vavy, ento miverina ny fatin'i Rivo. Ao ry izy roalahy a! Atolory an'izy roa vavy etsy amin'ny rano. Andeha kely any amin'ny Kotobeky izy aho. Amin'ny 6 maraina anie izao e. Ka hanamafy an'ilay rariva ako. Nefa hay moa izy mbola any an-tsaha. Nefa ve tsy efa ao izy e? Ah, tsy maintsy makany aho. Mazotoa ary ndry fa ry dada sy mama efa lasa naka fatin'i Lanto e. Efa vonona ny trano. Fa sao dia misy tavoahangy kely aloha ao amin-dry asiako rano e. Mangetaheta foana aho rehefa re makany iny na dia maraina aza. Tsy manana aky fa ao anaty entan'Rivo ao aky ohatra nisy tavoahangy nentiny tamin'ilay tsika niala tany Arivo iny a. Aleo ary aloha jereko kely e. Oay ky e! Misy tavoahangy ity fa misy zavatra ao anatiny. Ao aloha vahana. Ary toa ary toa toaka ange izy izany e! Izany ve ky? Hum. Voaporofo izao fa nanota fady Rivo. Kanefa nahoana no maty koa Lanto e? Sady niampy an'ilay fifipipizan'i Tary iny. Tena masina ity toerana ity. Izay aho vao tena mino. Aleo aloha kay ariako any WC ilay toaka dia sasako tsara ny tavoahangy a! Dia ho any amin'ny Kotobe aloha za. Vita alina ny sorona. Misy kajy atao aleo fa tsy ataotao foana e. Ka raha tsy adala haka haka fatin'olona any. Tsy vao anareo akory ny tratran'izao. Efa ifanarahan'ny mponina eto daholo izao fa mody adala fotsiny ireo. Mody hoe aty amiko ny mandeha rehefa lasa ny rano kanefa paika efa vita io. Nahoana kosa moa? Sa tena notafady ny tanànanay? Ary iza koa izany mandondona izany? Marosoa e! Aty, ary toa tsy misy miditra. Aleo jerena mihitsy aloha e. Tsy misy olona ato koa. Dia tsy misy olona koa ny manodidina. Ala miditra fa manelingelina fotsiny fa mety rivotra angamba le teo ka. Tsy henony akory hoe za ange tao am-baravarana tao nino azy e. Ketrika valifaty ndry ry Mendrika fa olona ratsy saina io. Raha ho an'ny mponina eto indray dia tsy hitako izay hatao azy fa zay izany ilay fomba entiko. Fa tsy maintsy maty aloha ny anaranao ry Kotobe a! Izany hoe alina izany vao maty Rivo? Natao sorona alina izy. Mandria am-piadanana Rivo malalako a! Tiako ianao. Ry Andriananahary, ny tendrombohitra 12, ny razana, ny Zanahary, ny zavavindrano, ny fanahy fito mpifehy ity tontolo iainana ity, masina nareo. Eto izahay dia miangavy ny hamerenanareo ny fatin'ny rivotra natelin'ity rano ity. Miangavy anareo izahay. Mijaly ny fianakaviana. Efa maro ireo fomba natao talohan'izao mba hahafahana mamerina ny fatin'ny rivotra. Ary ino ity mampimonomonona an-dry? Tsisy kia, tsisy ka. Oay e! Misy zavatra mipoitra akia iny a! Tena mety fatin'ny Rivo iny e! Iny fa mitsingevana. Aleo maka hazo lava hisintonana azy. Dada! Maka hazo lava! Misaotra. Tena Rivo akia iny a! Iny ny akanjony tamin'ny nanavotra an'i Lanto. Ao miara-misintona isika e! Tena toran'i maman-dRivo akia a! Ao aloha avadio. Tena. Tena Rivo akia ity a! Hitako ny toran'i maman-dRivo. Maty ve lesy elah Rivo? Rivo! Rivo! Very lesy a! Jereo ny tendanao fa misy diana kaikitra be. Sady mivandravandrana be ny masonao. Ao akipiko aloha ny masonao mba zatra nadidy alohan'ny handevenana anao e. Ry tiako ianao saingy izao angamba ny lahatra ho antsika. Rivo. Aza matahotra fa tsy maintsy mamaly fahatsena vitan'izao aho. Mandria am-piadanana letsy Rivo kely malala ny foko. Fanatsara tena akia maman Rivo fa aleo mankany an-tanàna amin'izay a. Rahampitso maraintsika miala eto Anjoropady mamanay fa izao alina izao dia efa homanina ny vatapatin'izy roalahy. Fa aleo misaotra an'i Kotobe akia tsika. Andao. Andao e. Azafady Kotobe. Tena misaotra anao fa raha tsy ianao dia tsy azo tsy hita ny fatin'i Rivo. Mankasitraka indrindra tompoko. Fa misy resaka kely saika resahako. Eh, hoe ahoana izay anaka? Tsy aleonao ve miaraka anay any Antananarivo dia mba manatrika ny fandevenana an'izy roalahy sady mba makamaka aina any. Efa niresaka tamin'i dadanay izaho dia nety izy. Dia rahampitso maraina isika mandeha. Amin'ny inona dia efa manainga isika? Mety? Eh, tena mety izany e! Sady mba hitsidika ny zanako any aho ko. Izaho koa tsy mandoa saran-dalana ihany koa e! Dia aleo rahampitso maraina ary e! Mazotoa nareo fa handeha aho rahampitso maraina a! Mba hanomana ny entako koa aho mantsy koa. Mendrika anjarantsika izao dia tsy azo ialana e. Rivo, fa anjarantsika ahoana? Tsy manaiky an'izany aho fa tsy maintsy mitady an'izay nahavita an'izao e. Efa tsy namanao intsony aho e. Etsy ianao horohako farany. Veloma ny malalako. Rivo! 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 Miverena! Misy misintona indray a! Rivo! Ao miakara ianao aloha Kotobe a! Dia nareo sy Dada ny eo aloha fa za sy Faniry ato aoriana. Velomy Dada ny fiara fa tsy te hahita an'ity tanàna ity intsony aho. Odoy! Fa ahoana hono ry anaka? Satria nahitako mangidy. Nahafatesan'ny namako roa lahy be izao. Miala tsiny akia ry Mendrika raha nitondra anareo taty a. Tsisy tsiny kia izany fa. Tsisy nanam-po an'izao nge e. Efa ho 50 kilometatra izay no lasa ny tanàna, amin'ny sivy sy sasany izao. Fa ahoana akia ndry no miteny an'izay? Dada a! Aleo mba mijanona kely tsika vetivety fotsiny. Fa maninona akia? Mahafinaritra ery izany rivotra izany. Mivoaha kely aloha ndry skoto be e! Fa lasa anie akia ny fiara nitondran-dry mama sy dada e! Izay mitondra ny fatin'i Rivo sy Lanto. Fa misy inona ry anakisany a? Ianao no fototr'izao rehetra rehetra izao e! Ha, fa. Manatona ahy moramora ianao. Basy efa tsara fahana ity a! Basin'i Dada ity nalaiko ity. F'inona ataon-dry e? Izao akia ny marina rehetra rehetra a! Hitan-dry ilay zanaka any amin'ny omaly maraina iny? Dia izao ny zavatra henoko. Dia io ihany no namono an'i Rivo sy nanao sorona azy. Le izy nifanena tamiko tamin'ny afakomaly hariva iny kay ndeha hamita ny adidiny. Mbola tsy maty Rivo raha tsy afakomaly alina. Marary nge ny foko e. Marary aho zao ka tsy maintsy maty koa ny anaranao. Tsy henony akory hoe tao am-baravarany aho le izy memaly maraina iny. Tsy vanona! Dia efa fantatro hameloha koa fa maly alina vao afaka alaina ny fatin'i Rivo satria vita fako maly alina ny sorona. Tsy manaiky aho! Mifona re ry anaka, mifona e! Be ve izany no zava-misy e? Ataovy veloma ny tany e! Mifarana eto koa ny andronao. Toy ireny namonoanao karazan'olona maro ireny. Za mantsy mino fa tsy vao Rivo irery no nataonao an'izao. Ataovy veloma ny zorom-pady sy ny fady ao aminy. Hitanao koa ity lasantsy anaty tavoahangy ety an-tanako ity? Dorako amin'ity ny fatinao. Dada mijanona ianao fa anjarako ny sisa e. Manisa telo aho dia matiko io. Isa. Roa. Aoka akia, aza manao an'izao fa fahotana anie izao e. Aza mamaly ny ratsy amin'ny ratsy akia hoy ny Baiboly a. Tsisy an'izany kia fa manome vahana ny mpanao ratsy izany a. Mendrika akia, aza manao an'izao ndry fa vao 19 taona ve ndry dia hahafaty olona sahady e. Tsy mety akia izao a. Tsy, tsy hanenjika ndry ve ny eritreritry ndry. Tsy mety akia izao a. Aleo no avintsika ny banjinina. Ranon-drara akia. Eny akia, raha tsy ndry dia efa matiko io. Misaotra anaka. Anaka, anaka. Dada, ndao andeha dia aleo io hijanona eo. Aleo andeha tongotra miverina any Anjorom-pady any. Ao Mekara ry Faniry a. Sao tsy mety akia, mbola lavitra anie akia Anjorom-pady e. Zarany aza izy tsy maty. Ndao andeha ry Dada a! Vita izay ny fandevenana an'izy mirahalahy. Samy tany amin'ny fasan-drazany avy. Mafy tamiko iny tantara iny. Izaho sy Faniry sisa no velona. Eh, aleo mibanjina anao avy amin'izay. Rivo. Tiako foana ianao na dia tsy niaraka akory aza isika. Veloma letsy Lanto a. Mandria am-piadanana. Ary iza koa izany miantso izany? Allô? An? Maty Faniry? Nisy nandatsa-baratra tamin'ilay vao avy nandevina teo? Maty! Maty Faniry! Tapaka ilay antso. Dia mbola toy an'ilay anjorom-pady ihany ve izao? Andro maina be iny ve dia tokony hisy varatra milatsaka? Faniry kia! Dia maty koa ve ndry? Mbola hitohy ny tantara fa aza matahotra ry mendrika a! Tsy maintsy mijalijaly ianao vao avelako. Anjaran'i Faniry aloha iny. Tsy misy afa-maina izany eto e! Ha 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 ha! Natolotry ny ACM Radio anareo teo. Anjorom-pady. Tantara indray miseho, nosoratan'i Joda Razakasoa. Ho velomin'i Nyanja Masoandro, Fiffi, Nanja. Miaraka amin'i Falimanana, Faly ary Christophe Rabearimanana. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika, Aro, Manatontosa, Nanja Razafindrakoto.